Maro ny eto manana faniriana sy be vinavina. Mba vitsy an'isa ihany nefa ny tena manana fiezahana sy famehezan-tena. Yeah. Mamafy vao tsara zay aloha vao mioty, mikolokolo mikarakara zay vao mahomby. Aza mihevitra ny andeha matam-bonona hitsinjo ny vokatra nafafin'ireo manam-pinoana vonona hiotra. Tsy aktaraina tana-miempoka na hoe vaky tratra. Asa variana mijery ny hafa na mitazan-davitra fa raisiny angady dia midina an-tsehatra mamadika bainga ho vavolombelon'ny fisasarana na tsy misy fanambazana. Samy manantena ho hisy valala indroa mandry am-bava ady. Fa velesiny fiteny mbola mamay. Ny herin-tsaina atao avy ambony na karakaina aza ny tany dia atao fitondraka herim-po mba hahavokatra ny saina fafy. Ny hatsembohan'ny tavanao ihany no hamahanana ny dimy sy fara. Valala tsy an-tanana mantsy atolo-jaza. Mila mamorona ny tsy misy na tsy satry aza ny hosina amin'ny tany higoka ny mangidy. Asa miemotra amin'ny tolona atao na maro asa ny manakivy. Na tsy androany asa miadana sy ho finaritra. Asa manahy fa tsy maintsy ho avy ny andro fiotazana. Ho tambiny tamin'ny andro fisasarana. Ho tondraka fahasoavana ny tany karakaina. Na tsy androany aza miadana sy ho finaritra. Asa manahy fa tsy maintsy ho avy ny andro fiotazana. Ho lasa felana hidoroboka ireo vao nafafy. Hioty vokatra tsara atsy ho atsy. Ah, ny fahavononana atao fibetsaka ny hafa moa ve alaina tahaka. Vitan'ny hafa mety tsy takatry ny kely ao an-tananao. Dia sahy anananao no hatsarao sy ampitomboy. Etsy vitan'ny retirety na mandrefy fotsiny toy hisy mana hirotsaka. Fa Zanahary tsy hanampy an'izay tsy manampy ny tenany. Mazava ho azy fa mila mitsangana dia mivonona fa tsy mandrimandry. Mirotsaha eny amin'ny tanimbary eny amin'ny tany famafazana. Isa-maraina fenoy fahavononana manetoeto. Aza miandry ny hafa hanolo-tanana fa etsy samy miatrika ny eo ambany masony. Samy mijinja an'izay nafafiny. Samy mamaha ny olana atrehiny. Indray manta fary tsy andevo tsotrobe. Raha kely ny atombohanao mety hiafara amin'ny ngeza. Fahalebiazana ny tambiny, valim-piakarana fidinana. Ny amboara tsinona tsy natokana ho an'izay marefo ara-moraly. Ho an'ny tafika samy manao fifehy ny ainy. Na samy mitafy lamba rakotra fotaka teny amin'ny kianja feno fisetrana. Feno fisetrana. Na tsy androany asa miadana sy ho finaritra. Asa manahy fa tsy maintsy ho avy ny andro fiotazana. Ho tambiny tamin'ny andro fisasarana. Ho tondraka fahasoavana ny tany karakaina. Na tsy androany aza miadana sy ho finaritra. Asa manahy fa tsy maintsy ho avy ny andro fiotazana. Ho lasa felana hidoroboka ireo vao nafafy. Hioty vokatra tsara atsy ho atsy. Yeah. Mirary fahombiazana sy fiadanan-tsaina ho an'izay mbola ao anatin'ny tolona hatramin'izao. Yeah. Maro ny eto ny be vinavina sy faniriana fa vitsy an'isa ihany no tena manana fiezahana. Tsy manam-pinoana hoe hahavita maty ny tany gazana ho lasa loasa maitso mavana. Yeah.